Eo amin'ny lafin'ny fampianarana dia tsy diso anjara eo amin'ny sehatry ny fanabeazana tsara kalitao ireo ankizy madinika eo amin'ny fokontany Analakotrana, commune Amboanana, district Anarivomamy, na dia lavitra sy saro-dalana aza ny misy azy ireo. Nanolotra trano sekoly vaovao manaraka ny fentry ny fanabeazam-pirenena ho an'ireo sekoly fanabeazana fototra ao an-toerana ny fikambanana tsy miankina Madagascar Development Fund ny andindiny avy hatrany. Trano sekoly vaovao ahitana efitra telo efa misy ny fanaka ara-dalàna sy trano fidiovana amin'ny efitra telo ihany koa, miampy fitaovana sy kojakojam-pianarana isan-karazany ho an'ny klasy rehetra sy ho an'ny preskolaira izay misy 100 mahery ankehitriny. Izany no natolotry ny fikambanana tsy miankina Madagascar Development Fund na MDF ho an'ny sekoly fanabeazana fototra Analakotrana, commune Amboanana, district Anarivomamy. Ny mpiara-miombona antoka amin'ny MDF Atsumo Foundation sy Gilbert H no namatsivola ny fototra firasamanontolo sy ny vidiananireo kojakojam-pianaran'ireo. Nanao fankasitrahana izao fanomezana vokatry ny fiaraha-miasa 3P izao avokoa moa na ireo ray aman-drenin'ny mpianatra na koa ireo manam-pahefana tonga ny tokana izany teny an-toerana. Zava-dehibe tokoa ny fisian'ny partenariat 3P fiaraha-miasa zany eo fitondram-panjakana, ny vahoaka sy ny partenaire privé tahakan'izao hoe Madagascar Development Fund izao satria ny vokany dia io iarahantsika mahita io hoe fahavitana sekoly. Misy efitra telo izy io ary misy hatramin'ny klasy 2-5 efa nisy koa ny kojakoja sy ny fitaovana entin'ireo ankizy miatrika an'izany. Noho izany tena zava-dehibe satria hifanakonana, hiarahana, ny fampandrosoana ny firenena indrindra ny fanabeaza. Dia mankasitraka anareo rehetra satria raha tsy izany zavatra izany, raha tsy miaraka miasa tsika tsy mahavita an'izao zavatra izao satria famatsim-bola izay azonay avy any ivelany dia famatsim-bola kelikelikokoa ka izay mampatonga ny ONG MDF foana isaky ny manangana fotodrafitrasa dia tsy maintsy misy ny fandraisan'ny mpahazo tombontsoa anjara biriky. Mitokanana ny talata lasa teo ny fototrafitrasa ka na dia toerana saro-dalana tokoa aza no misy Analakotrana dia tonga teny solotenany fitondram-panjakana no tarihan'ny lolon'i Madagasikara ampiany faritra Itasy, Ramatora, Andriamanantena Soa, Landimbolatiana sy ny solotenany lehiben'ny faritra Itasy, ny distrikan' Anarivomamy ary ireo olom-boafidy isantsokajiny eny an-toerana notrony ny solotenany talen'i jeneraly ny MDF.